besoin d'infos, un Fibre Radio. Tenani va vao etoni radio antsi va rusano vetani relo atemba vao isungaden afitono mat tanemni komune nanjuka distrik anampani andrefan ratsini lalana katsitonga ny antoerana ny fanapina afanapina fitona kosa nona lefany antoerana ho avy amin'ny ministeran'ny ponina eny amin'ny magrotanjombato no nangatahy ny mpanohitra anaovana ny etsika rampitso mangataka amin'ny fanjakana kosa mba tsy ampiakatra ny vidinjiro araka ny takian'ny banky iraisam-pirenena ny fimozompam Zoma fa dimy ny volana martsa taona raika amby roapolo sy roa arivo miaraba tompo klasy tompoko vavy ary manasanao mpanajanana araka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio antsiva tahira milinjatovo tojorandriary malala no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ara-teknika ravaka heritsitoaina no eto amin'ny fanolorana ny fampahalalam-baovao anokafantsika ny vaovao avy hatrany ny lafiny ara-tsosialy mbola mamono olona ny kerehany atsimo na dia efa misy aza ny fanampiana avy amin'ny fanjakana Tsy tonga any amin'ireo toerana sarodalana kosa nefa izany raha ninambara ny ben'ny tanàna ao amin'ny komune Androka distrik anampany andrefana fito no maty tamin'ireo telonjato niala tany amin'ny fokontany ankarana mpitsoponenana avy any amin'ny fokontany lavitra nandeha tongotra kilometatra maro izy ireo kanefa tsy nisy sakafo tsy misy rano nitarika hatramin'ny fahafatesan'ireo zaza madinika izany andriamatoa Anselma Tolojanahary Mahasambotse ben'ny tanàna ao ny komune Androka distrik anampany andrefana no mitondra fanazavana. Anga vaovao avy aty aminay ny komune Androka tokoa izany ny zava-misehoko amin'izao satria marina fa ty toerana misy anay ity dia anisan'ny toerana misy le hakere ary isan-taona izy io izany fa tamin'ity indray mitoraka aty izany misy le mitsoponenana miaraka amin'ny vady aman-dranaka ny antony izany dia noho ny tsy fahampian'le orana izany de tonga marobe reo olo reo tokony reo mitelonjato mahery eo avy any amin'ny fokontany ankaranany zany ampasinoro ampasidy biaraky rehefa tonga eto moa reo olo reo de hoe mera vondreo zahay fa kere satria moa zany amin'ny fotoana tahaka an'izao zany raha nisy ny orana zany raha tsy mitara de tokony fa isakafo le olo io resaky vatavo ano vazavo zay zany tokony sakafo n'le olo re zao zany hoe mba hitavany nefa hitatsika ny raha misy na ny tsena azy de zay hitatsika fa tena hoe maina tanteraka vokatsy n'zay raha zay zany de ireo olo reo koa zany de tanatin'izay roa volana zay de efa nisy maty araky ny azonay am'izao aloha de efa fito zany maty tsatsy n'izay resaky hakere zay zany fa de etao zany manao antsoavo any fitondram-panjakana raha mba maheno izao any fitaraina zany avy aty aminay zay fa de tokoa ireo olo reo zany tonga eto amin'ny komune eto de eto moa zany zahay mezaky zy azo ataonay zany mba hamonjena an'ireo olo reo fa mampalahelo de tena hoe mampalahelo mangataka masomboly ho volena ireo mponina satria efa manomboka avy ny orana any an-toerana ho nisy olombavam-bahoaka voafidy atao ampany andriamatoa amin'ny mariko tsaradi misy toerana zany any amin'ny telopolo kilometra sankehitriny a mitsoponenana le vahoaka avy amin'io toerana io satria tsy hitany tsony zay ho raisiny tsy hitany tsony zay ho haniny de ny hany heriny de nandeha any amin'ilay toerana misy an'ilay biron'ny commune hangataka hanao antsoavo hangataka famonjena satria de efa tsy hita resy tanteraka zany amin'ny ady tamin'ntikere ity njava-misy a ray volana lasa zay a ny fampiresaka zahay tamin'ny ministryny fambolena nangataka hoe mba homeonareo masomboly zahay satria mba tonga reny ny orana ty aminay e mba homeo masomboly farany zay haingana fa hambolena reto vahoaka reto aloha mba ho moa zany afaka telo volana afaka efa bolana mba hilamina izy mba misy fanantenana manjaky ty androany tsy tonga zany masomboly zany eto indray a miala androany avy anatananarivo ny fanomezana fanampiana vonjy maika avy amin'ny ben jersey ary angatahako mba tonga de hivantana
any amin'ny toerana mbola tsy nahazo fanomezana avy any amin'ny Benjerse tahaka ny commune rurale ny Anjoka, ny Tampolo ary ny Andrimpano any amin'ny littoral, izay efa ny fampiresahanay sy Andriamatoa General de Génie Benjerse. SOS izao ataonay izao, fangatahana tena hoe maika ary mampalahelo ny fonay ny mahita ny vahoaka miaina ny situation ohatran'izao. Ny androany sy ny rapitso ne mety ho vitanay solombavam-bahoaka sy ho vitan'ny ben tanàna mety ho herinandro, fa inona ary no atao rehefa avy eo? Toerana sarodalana ny any amin'ity kommuna Anjoka ity, ratsy be ny lalana antony mahatonga ireo fanampiana tsy tonga any an-toerana. Hoy hatrany nambara ny solombavam-bahoaka voafidy tany ampany andrefana. Namalizany avy hatrany moa ny teo anivon'ny ministeran'ny mponina, efa tonga ho ampany ny fanampiana milanja 7 taona hoy nitale jeneraly misahana ny fiahiana ara-tsosialy. Fanampiana toy ny vary, ny katsaka tsy maintsy tonga ny fanampiana na dia sarotra aza ny lalana, hoy hatrany fanazavan'ny atale jeneraly misahana ny fiahiana ara-tsosialy eo anivon'ny ministeran'ny mponina Andriamatoanaina Randriamananjara. Efa misy programme matipaika io an Benjerse tsy nijanona mihitsy satria fanampiana fanjakana zany tsy maintsy misy recensement zany, efa nanao recensement Benjerse ny équipe parlementaire nampiany ministera mponina ary reo le tatsika ministère sectoriel reo dia amin'izao fotoana zao an efa misy entany Benjerse mandeha makany foana, io tsy mijanona mihitsy io fa misy planification zany e, tsy hoe isaky ny taminitra dia mandeha fa misy planification zany izy io. Ny an'ny ministera mponina efa misy 7 taona ao ampanizany amin'izao fotoana zao, dia io zany efa fandarana tamin'ny solombavam-bahoaka fa hitatitra makany ka effectivement manana difficulté ny tsirairay moa zany amin'ny resaka transport dia mahafaly amin'ny teninareo fa efa irahanay miaraka amin'ny comité de développement miaraka amin'ilay CRS zany izy, satria ny CRS koa dia manao action social, action humanitaire si vous voulez amin'ny any a dia any Anjoka mihitsy, dia anio zany efa lasa tateviny CRS zany le vivre avy aty amin'ny ministère mponina 7 taona. Ny tsara aloha milaza fa ny Anjoka eo amin'ny 20 kilometra mahery kely eo lalana ampany, tsisy lalana any zany tena marina, tsy praticable zany lalana rehefa surtout ohatra zao marina ngefa hoe kere misy orana angiany zao e, misy orana ndakatra toy zao ndrendrandro zetra fa vao mainka tsy afaka lalana. Ary lay toerana misy an'ilay tena le épicentre an'le kere io zany zao efa nalehan'ny équipe ana direction régionale nayany dia mbola any 30 kilometra any Anjoka ndray, zany hoe tena efa ho faefan mihitsy zany le izy de la brousse fa naizany anaty zany azy tsy misy hoe olona adiny zany eto Madagasikara amin'ny karakara ministera mponina azy. Akoatra ny fanampiana ara-tsakafo, efa mandeha ihany koa ny fanisana ho an'ireo fianakaviana hisitraka ny avola avonjy aina. Efa misy ny action ihany koa palpable atao hoe ny tsika manana ny mesure de réponse immédiate iny moa zany le cercle le flasage fona be izy io, dia efa misy transfert moteurna monoteur non conditionnel zany préparena fa le izy moa misy daty ny ampany ouest zao amin'ny 29 mars, ny any ampany centre amin'ny premier manaraka an'izay a ny Kiliab 22 mars, Maniry 22 mars, Beroui Sud 22 mars, fa le Anjoka mbola tsy vita ny recensement ciblage moa zany le vonjya le 7 tonnes de vivre miaraka amin'ny Benjerse tonga any Anjoka io, fa ny resaka transfermentaire zany a volany resahana dia iny tsy maintsy misy recensement vaovao tsy maintsy atao a ciblage moa zany izy dia misy corina mivoaka azonay hoe iza marina le olona tokony bénéficiaire marina mafy le kere fa amin'izao fotoana zao moa efa efa tonga ny orana soatran'Andriamanitra dia araka ny teniny député io moa zany dia hoe mila le masomboly dia io zany zahanay zany a ny karakarina an'le masomboly rahana io moa zany dia rahana miaraka amin'ny ministeran'ny agriculture ny tsara homariko a ny fidiram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera mponina tsy manao vorotavanandro toy zany fa efa misy planina matibaiky, iny zany efa mitontsika zany tsika zany manana le teo stock de prépositionnement amina lionna chefflieu de district tsiray avy dia fa ny ahy zany reto telonjato olona reto le vao mifindro reo a reo ne efa ela no tany amin'ny toerina le hitanareo any le zay akaiky rano rehetra mantsy tsy tena tratran'le kere mafy loatra fa any ambony any, dia zay mahatonga anay manao programme amin'izao fotoana zao a
manao karazana création na site communautaire zany zay amy chef lieu de district azona manao zany tsy fozitavanandro zany zany plan matipahisany. Lafy mbavahoafa kosa dia eny amin'ny makro Tanjombato indray no nangatahany solombavam-bahoaka mpanohitra anaovana ny tatitra sy ny fihetsiketsehana Rampitso Sabotsy. Manaraka ny lalana tsara ny fotoana nametrahana ny fangatahana ho ny prefet an'Antananarivo. Androany kosa izy ireo no nilaza fa amaly io fangatahana io. Ny prefet an'Antananarivo ny jeneraly Angelo Ravelonarivo no miresaka toy izao. Efa araky ny fantatrany izany dia nangataka izy ireo omaly rehefa tonga teto amin'ny prefektura ny nanaovana ny hetsikry zareo amin'ny Sabotsy eny soa mandrakizay. Iny zany dia efa betsaka ny fanazavana hoe tsy mety intsony ny any soa mandrakizay satria efa tsy disponible le toerana iny, ny tompon'ny toerana koa efa tsy mety koa ry zareo amin'ny katolika fa hoe fihetsiketsehana karakarain'ny katolika ihany no azatao eny. Dia zay zany tsy fitsiketsehana tsara dalàna no atao eny soa mandrakizay Rampitso raha amin'ny Sabotsy raha toka mbola misy mieritreritra hoe ny vaovao farany voatonga maraina teo koa moa zany dia nangataka indray izy ireo zany ny anao fitsiketsehana ery amin'ny makro Tanjombato ary niraisina mola izy satria nanaraka ny lalàna tsara valo amby efapolo ora ao aloha misy koa ny autorisation ny tompotoerana dia niraisina le izy saingy mbola tsy azona ivaliana zao izy ny antony dia misy procédure tsy maintsy arahana ihany satria na dia atao hoe préfet de région Analamanga ny tena tsy maintsy misy fivoriana ataontsika hoe OMC élargi zany miaraka amin'ny tomponandraikitra iny toerana zany ny Atsimondrano zany distrikna Atsimondrano. Zay zany ka tsy maintsy hovaliana io farafantarany dia fantatra eo zany ny mikasiky n'ity fangatahana vaovao ity. Tsy maintsy andrasana kosa ny hevitry ny lehibe ny distrika an'Atsimondrano manoloana ny hetsika atao eny amin'ny makro Tanjombato raha ny fanazavana hatrany indrindra eo amin'ny lafiny fitandrona ny filaminana. Tsy maintsy satria izy ny tena territorialement compétent zany dia tsy maintsy mila autorisation na mangataka izy zany hoe compte tenu le ny abetsahan'ny olona mety oseanna dia tsy zakan'ny OMC 10 le izy tsy zakan'ny MO 10 district dia tsy maintsy mangataka aty zany izy hoe horaisin'ny OMC région zany izy raiky sy ny MO raiky. Zay zany no procédure normal amin'ny zavatra ohatrany io dia fitandroana ny filaminana ihany ordre sécurité publique ihany. Izay zany tsy manao lecture politika na ohatr'izany fa ny ordre sécurité publique foana zay foana no tsy maintsy tandrovina eto Antananarivo sy Analamanga zany. Tsy maintsy mandray fepetra ny mpitandro ny filaminana rehefa misy ny fivorivoriana tahaka izao. Efa tsy nahazahoana alalana ny teny soa mandrakizay ny etsy amin'ny kianjan'ny 13 mai sy ny eny Ambohijatovo ka dia apetraka hatrany ny fitandrona ny filaminana amin'ireny toerana rehetra ireny hoy ny kolonel Anise Andrianarivelo lehibe ny groupement ny zandary faritra Analamanga. Ho anay mpitandro ny filaminana zany mandrafitra ny MO raiky Analamanga dia tsy maintsy mandray fepetra foana zay amina famoriana olona sy vivorivorian' olona ohatra izao ary araka ny nambara teo zany fa ho an'ny soa mandrakizay sy ny place 13 mena ny Ambohijatovo dia tsy nahazo alalana ary voarara ny famoriana olona any. Dikan'izay dia mametraka ny tsika zany dia mametraka ny tanitan-dalàna ny eto amin'ny faritra Analamanga zany dia tsy maintsy manara-dalàna daholo ny zavatra atao eto indrindra resaka hetsika ohatra n'io satria rahantsika maheno sy mahafantatra ngeny fa ny tanana ambenimbeny any anatin'ireny tambajotra tserasera ireny na ny fitaovatserasera rehetrarehetra ampiasaina hitaritana ny olona anao zatsy anao zaroa dia ho anay zany dia tsotra ihany ao amin'ny code pénal malgasy dia misy ny amin'ny andinin'ny fahavalo ambin'ny folo amin'nyzato dia mametraka tsara ny mahatompona andraikitra zay olona mikarakara an'io zany na olona manentana an'io fihetsiketsehana io ato anatin'ny faritra Analamanga moa tereo satria zay ny faritra iadiny tena tompony andraikitra tanteraka izy rehefa tsy nahazo alana lefa le famorim-bahoaka
de tsy maintsy andrasana fepetra manaraka ny lalàna velona, averiko tsara fa da misy olona mahay lalàna aho ary misy tompony andraikitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana maneho fanantanana any amin'ny tsy maintsy andehanana so mandrakizay moa voateny tamin'izany fa raha mandeha makena izy a dia ampiarina aminao rehefa fa andinin-dalàna teo iny ka tsy aty aminay no hitady hoe aiza ny toerana andehananareo fa anjara no mitady efa nitady moa izy io isorana araba soa araba tsara fa na nohatra resaka dia tsotra ihany raha misy olona ve anao spectacle dia nemo regny andeha hitady toerana anaovany spectacle fa anjara no mitady fanjaranay mitady ro filamihana ao anatiny na hoe anao mariazy izy dia zay nitady toeram-pilamihana anaovana an'izany tsia zay le izy anjara no mitady zay toerana any ka raha mahazo lalana le izy a afa ndray ny zavatra be fa tsy maintsy mandray fepetra ihany koa zay sao dia misy fanararotana ao anatiny io ka hoe napotika fananan'olona nandroba fananan'olona dia anatin'ny antokotafika zay mivondrona ao anatin'ny emoregy a dia mandray fepetra foana amin'izay toejava misy amitranga eto Analamanga. Nanao fanambarana ihany koa ny avy amin'ny tanora RMDM sy ny Union des Jeunes pour la Révolution nandritra ny valandresaka nataony tamin'ny mpanao gazety omaly mangataka ny famoahana ireo olona raika ambe folo voasambotra sy nampidirina ponja noho ny hetsika ny 20 febroary lasa teo nokasain'ny mpanohitra ho atao izy ireo. Ankoatran'izay betsaka ny tanora tsy anasa ankehitriny ka mitaky izany ireto tanora ao amin'ny RMDM ireto. Nambinina Ray Herimampianina mpitondra tenin'ireo tanora ny RMDM ireo no arahantsika tahaka izao. Sapanay ankehitriny ny fandefirin'ny tanora malagasy satria tsy tantaratra no avy ny tanora. Maro ireo nahita fianarana nefa filan'izy ireo no mba mahita asa na ny tsy nahita fianarana fa tombirenireny fotsiny. Ao koa izay tsy afaka manohy izany no ny fahasairanana mianjady amin'ny ray aman-dreny. Miakatra isan'andro fidim-piainana eto Madagasikara ka maro izy ireo mivelo fanahy mbola velona ka lasa mivarolavo eo ny olona ny tsy fandriam-pahalemana, ny olona ny tsy fahampinin'ny rano, ny olonany vidim-piainana izay midangana isan'andro isan'andro. Hitakehitriny ny fanampenam-bava eo amin'ny endriny maro samihafa, anisan'izany ny tsy fahafahana maneho hevitra na ny liberté d'expression, ny tsy fahafahana mivezivezy malalaka eto amin'ny tanin'ny repoblika malagasy. Ka noho ireo antony voalaza ireo dia mijoro izahay avy ato amin'ny vondron'ny tanora RMDM sy Union des Jeunes pour la Révolution miantso antsika tanora rehetra fa tokony andraikitra amin'ny ho avin'ny firenentsika isika hanohitra ny jadona misy eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Ny fijoroanao androany, ny fijoroantsika rampitso ry tanora namana, no antoko ny fiainanao rampitso sy no avin'ny taranaky ny vahoaka malagasy ka tsy tokony ho lalaovina no avintsika tanora. Nitaky ny amoahana tsy misy fepetra azy raika be. Momba ny toekarena kosa dia mila manana ny fitaovana ahafahana manadio tanteraka ny volamena. Ny banky fohibe raha toka tena hiroso marina amin'ny fametrahana tahirim-bolamena ho ny mpahay toekarena. Aina mbola hisy trafika hafa indray raha toka vao diovina ireo volamena mivoaka eto. Andriamatoa Falira Makavelo mpahay toekarena no miresaka momba izay eto amin'ny fandraisam-peon'ny Obin'Andriana Parson. Ny banky sentrale tsy afaka manangana volamena raha tsy volamena purifie à 99,99%, puis presque à 100% de purification. Mais il y a une effet de Madagascar, qui est un peu là-dessus, dans la machine, dans la bouteille, tout ce qu'on a voulu, c'est un humoristique qui a purifié. Enfin, fidèle les machines, qui a des purifiés de Madagascar, il faut la ménatique à y être, et à partir de la banque centrale, là, vous savez. Il y a des purifications à la fois, mais les Maurice sont là, mais la mythe possible, la mythe trafic, il y a des fans. Il y a des gens qui sont là, nous l'arrêtons de la TV, de mapidy vola ho an'ny fanjakana no stabiliser ny vola malagasy. Fa tokony eto izany nataovana le purification fa tsy hoe any Maurice na any Dubai.
Anisany olany toekarena malagasy ny sandam-bola tsimtsam tutungana va olana tokana hitahirim-bolamena io satria sady vola no ihany koa mamaritra ny sandam-bola. Mila tena hidirana tanteraka satria efa izay no mandeha maneran-tany amin'izao. Mahita hoe anisany tena problema ekonomika goavana eto amintsika mihitsy io sandam-bola io satria rehefa mitotongana mitotongana foana ilay sandam-bola dia mazava ho azy fa malafo malafo foana ny entana vidintsika ny ivelany, nefa ny zavatra vidinny akamaroany zavatra misy eto Madagasikara vidina ny ivelany tony na kiraro na akanjo ny tômôbila na fanafody na materiel ilaina amin'ny construction ny akamaroany ny zavatra zany vidintsika ny ivelany akoatra ny sakafo angambany. Le hita mihitsy zany hoe manena ny pouvoir d'achat-n'ny olona mihitsiny le taux de change amidina be io. De io zany tena tokony anisan'ny problema numéro un ny mpitondra fanjakana raha tena hoe tena anatsara ny fiainan'ny malagasy mba tsy ahantrandro manala. Ka anisan'ny solution moa ny anahy de hoe mba tsy hahatonga an'le déficit commercial be loatra voalohany indrindra ary mba hananan'ny olona confiance amin'ny vola ariary a de hoe manao réserve en or tsika satria tsika manana be dabe ny volamena io. Kanefa ny efa manomboka tady iverina amin'ny talon or daholo ny firenena akamaroan'ny firenena satria hita mihitsy ny hoe be loatra le dettin'ny fanjakana tsy misy régulation mihitsy le resaka inona moa zany émission monétaire de efa be dabe zany zao no ohatra ny hitantsika amin'ny crypto monnaie reny bitcoin zao miakatra be mihitsy ny antony mampiakatra ny bitcoin tsy ny bitcoin miakatra fa ny dollara sy ny euro ny miamidina hitan'ny olona hoe fa tsy azo nanana confiance afia satria be loatra zany le masy monétaire mandeha ary be loatra koa le dettin'le fanjakana zay mahatonga ny bitcoin entana be lasa miakatra be. Mangataka amin'ny fanjakana mba tsy hampiakatra ny vidinjiro araka izay takiny banky iraisam-pirenena ankehitriny ny fikambana ny mpiaro ny zon'ny mpanjify eto Madagasikara na ny fimozom-pam tsy azo ekena ny mbola hiakaran'ny vidin'ny herinaratra manoloana ny fahasahiranana iainany tokantrano maro ankehitriny. Hitsakilana nefa tsy mitsaha miakatra ny vidin'entana tsy tokony anaraka io hevitry ny banky iraisam-pirenena io ny fanjakana malagasy fa hitsinjo ny madinika raha ny fanehokevitra entin'andriamatoa Tina Rabarson filohan'ny fimozom-pam miresaka toy izao teo amin'ny micro ny Aingy Malala Natalie. Mahakasika an'ity resaka hoe banky mondiala CFMI zay mbola manery teretsika ity, marina fa misy vola tosaka ry zareo fa makaiza marina tena mipaka ny amin'ny fiainam-bahoaka ve firy taona moa niainana an'izany hoe fa efa misy banky mondiala na amin'izao sy nanizao tonga aty amintsika ve tsy nampiova ninininina mihitsy ilay izy fa zay zany mametraka hoe misy zavatra tokony atao io zao de hoe tsy maintsy terena rakatra ny vidisolika de efa miteny zay fa anao tsy maintsy aka moka feo izy mahakasika an'izany efa mimany zay fa miangataka ny folom-pirenena tsy hitotra amin'izany resaka zany satria vao mainty hampiakatra ny vidin-javatra zany. Ny jirama marina fa nyresaka tanta ny jirama zay miara-ny landinika mbany optima io zay fa raha ny fipetrany raisin'ny fanjakana tamin'ny janoary zany dia verinefa mety any lizy sy ny febroary iny verinefa mety any lizy fa mila iarahna midinika tsara fa tsy hoe tsy maintsy hiakatra io satria be dehibe ny zavatra hita hoe tsy mandeha mijedo ny anatin'le iy zany ka izay zany manafatra ihany hoe ahoana ny tokony hijerena marina ilay fiainam-bahoaka satria fantatra fahasahiana ilay vahoaka ary tsy mahasoa ny firenena mihitsy ilay vahoaka betsaka mahandro dia fa mangataka ny azo vaksiny ireo teratany frantsay eto Madagasikara ady atao amin'ny COVID-19 ao anatin'ireo firenena laharam-pahamehana ara-jeografika i Madagasikara ho ny tompon'andraikitra efa misy moa ny fifampitiniana momba izany. Fa mikarakara antsapiderana ho fametrahana ny fitoliana manoloana ny savorovoro sy ny sedra mafy izay iainan'ny firenena manoloana ny COVID-19 ny sabotsy izao no tanterahana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina izany ka mpihira manodidina ny 20 no anafana sy hiakatsehatra amin'izany. Stéphanie Rakotovao mpikarakara ny hetsika no mitondra fanazavana. Amin'ny fahaenan'ny volana marsa izany dia misy ny antsapiderana izay ho atao amin'ny firenena. Ao anatin'izy io dia misy artista efa ho 20 farafahakeliny andray anjara ao anatin'izay daholo. Tsy ho voatonona eto izy fa hita ohatra zao ny groupe ny avo Rekofi andis band ahitana ny ainga ihany koa ao ny Vinjotsira tanora masiny tosy miaraka koto mamonjy dia ahitana ny pepe shaina ihany koa zany araka amintsika ny fotoana io TGC Antsankristy
Singers of Jesus de Joss Band. Amin'izao fotoana izao izany tao aorianan' ireny karazana zavatra nitranga tamin'ny herintaona ireny ny resaka aretina sy ny zavatra maro samihafa ny coronavirus dia nandray fanapaha-kevitra ihany koa ny teo amin'ny fiadidiana ny repoblika fa anao an'ity zavatra anankiray ity mba entina ametrahana ny fitoniana ho an'ny olona tsirairay avy ary ao anatin'ny vavaka no afahantsika manao an'izay rehetra izay dia eo izany amin'ny sabotsiny no iarahantsika amin'ny fotoana ihany koa no anaovana an'izay fiarahamivavaka ho an'ny firenena iray manontolo izay. Ny fandraisana anjara tsy misy, ny fandraisana anjara ataon'ny tsirairay avy dia ny mivavaka ho an'ny firenena ary tonga ny manatrika ny amin'ny fotoana io. Ny toerana izarana ny tapakira kosa misy anakitelo izy ny fivarena super musique Analakely ary ny eny amin'ny tranombokom-pirenena eny Anosy. Saingy rehefa tonga ny fotoana izarana azy dia mila miazakazaka kely maka an'izay tapakira izay satria somary mandeha aingana be ilay izy. Notokanana omaly kosa ny fanamboarana ny chapelle toeram-pivavahana ao amin'ny sekoly ambonin'ny zandary any Moramanga. 10 taona izay no nisiana ity sekoly ambony ity fa izao vao manana chapelle militaire ho an'ireo zandary na miaramila sy ny fianakaviany amin'ny fitaizam-panahy. Natrehan'ny filohan'ny FJGM fohibe ny fitaom-pivavahana fanokafana omaly ny docteur Ami Irako Andriamahasoa mpitandrina ny evêkan'ny diosezy ho an'ny ekaran'ny Moramanga Manga, Monseigneur Vela Rosario, ny commandant ny zandarimaria pirenena, ny jeneraly Andrianjanaka Anjatoarisoa dia nilaza fa ilaina nisy ny fitaizana ara-panatoy izao ao amin'ny sekoly ny zandary raha antsika toy izao ny fanazavany teo amin'ny fandraisam-peony Njakandrena Vonisoa. Ny zavatra mieritreritrika androany moa izany dia fitokanana ny chapelle militaire eto amin'ny sekoly ambony zandarimaria pirenena eto Moramanga. Fitaizam-panahy ao anivon'ny folo alindahy izay moa no iantsoana azy ary raha antsika malala fa ny olombelona moa dia vatana saina fanahy ary dia irina indrindra angamba hoe aoriana ny fitsanganana izao chapelle militaire izao dia iroborobo ny fitaizana ara-panahy ary raha antsika malala fa rehefa voataiza tsara ara-panahy ny maramila dia mizotra amin'ny lala mahitsy manaraka ny fitsipifehezana ary malalaka ihany koa ny lalàna velona. Izay izany no andrasana amin'ny fijoroan'izao chapelle militaire atonivon'ny sekoly ambony zandavyrim-pirenena izao. Ny komandan'ny sekoly ambony ny kolonela Herinienna Rabemananjara nanazava fa efa tamin'ny taona 1940 no nisy ny fitaizam-panahy fa izao vao natsangana ny trano fivavahana toy izao ny ampany ny lahateniny nandritra izany. Mantsy ny fikolokoloana ny fanahy satria hoy ny tenin'ny Ntaolo izay hoe ny fanahyny maha olona. Raha tsy ahivina ny tantara dia tamin'ny taona 1950 izany hoe 20 taona lasa izay no niforonan'ny sekoly misy antsika izao teto Moramanga. Ka rivotrano fanaovam-pety hatrany no nampiasaina ivavahana ary raha ny marina dia ity chapelle tokanana androany itya no isan'ny tsangam-bato voalohan'ny olona ho fitaizam-panahy ny zandary akoatr'ireo izay nasipanavozana na nasipanarenana tany amperakafa. Nanatrika ny fotoana ny lehiben'ny etat-major ny tafika malagasy izay nisolotena ny ministry ny fiarovam-pirenena ka nanolotra vola 20 tapitrisa ariary anampiana ny fanatsarana ity chapelle militaire ao Moramanga ity. Izany koa no antsika mamarana ny fampalalam-bavao tamin'izao maraina izao. Tsy ahivina aminao ireo lohatenim-bavao nisongadina. 7 no maty tany amin'ny kommune Androka distrika Anampany Andrefana ratsy ny lalana ka tsy tonga ny antoerana ny fanampiana hoy ny ben-tanàna any an-toerana no nikereno antony nahafaty ireto olona ireto satria nandeha tongotra lavitra dia lavitra ny tsomponenana. Fanampiana 7 taona kosa no nalefa any Ampany Andrefana ho ny avy amin'ny ministera ny mponina. Eny amin'ny makro Tanjombato no nangataka ny mpanohitra anao ny hetsika Rampitso Sabotsy. Mangataka amin'ny fanjakana kosa mba tsy hampiakatra ny vidinjiro araka ny takian'ny banky iraisam-pirenena ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Mangataka azo vaksiny ihany koa ireo teratany frantsay eto Madagasikara. Misaotra anao na
Shanien ni fampala la bavao atram ni faran tito amin'ny radio antsiva. Ankasitrahana ihany koa ny teknisianina Tahira Milonjatovo, Tojiran-Jery Malala, ny kirakiran'ny lafiny ara-teknika. Ravaka Hertsitohaina no teto amin'ny fanolorana ny fampahalalam-baovao amin'ny valora ny fotoana ny feon-gazety eto amin'ny radio antsika.